Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 16 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 17 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra ao amorontsirak'i Madagasikara fa entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho hitandrina sy ho mailo. Amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angosy dia mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny maraina sy ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, Ny haavon'ny onja indray dia 1,5 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra any atsimon'i Vangaindrano noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Haherin'ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia manodidina ny 3 metatra ary hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana izany manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 3 metatra ary hihena miandalana izany rehefa mankany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hisy kosa ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro indray dia ho maina ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1 metatra sasany ary hatratra 2 metatra indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ho an'ny tanjona vilanandro, hatrany Analalava dia mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny maraina sy ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny atsasa-metatra.